Fandaharana manokana, adihevitra ara-baiboly, iarahana amin'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala Davidson, iresahany ireo tombontsoa telo ny fampirafesana, ireo tombontsoa telo ny fampirafesana. Koa manasa anao ary. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra any anatin'ny tokantrano indray manaraka tsy tapaka an'izao fandaharana ady hevitra ara-baiboly izao. Amin'ity androany ity dia hiaraka amintsika eto indray ny Pasteur Heritiana Randriarimalala Davidson ao anatin'ny fiangonana Vahaony Oloko izany. Faly miarahaba anao Pasteur. Manoana ny fiadanan'ny Tompo amintsika mianakavy tompoko dia miarahaba anao Jarod amin'ity anio mahafinaritra ity. Ao anatin'ity androany ity dia hiresaka lohahevitra somary mafampana indray tsika Pasteur, adihevitra lehibe mihitsy satria niresaka ianao tao anatin'ny tselam-panentanana hoe ireo tombontsoa telo ny fampirafesana. Ny fanontaniana mapetraka marina mantsy isaky ny misy fampirafesana dia ny ao anatin'ny fon'ny olona hoe matoa ny olona anankiray izay mampirafy dia misy tombontsoa ao. Aminao Pasteur a, misy tombontsoa marina ve izany ny fampirafesana? Ah, mankasitraka anao Jarod. Ah, ireo tombontsoa lehibe anankitelo, mhm. ireo tombontsoa lehibe anankitelo azo amin'ny fampirafesana. Mhm. Ah, fa maninona tokoa ny olona no mampirafy? Maninona no efa raràna tsy hampirafy de mbola manao ihany? Mbola manao ihany. Maninona no efa mifampigidragidra sy tena mikorotana ny retraretra de Voalohany aloha ny fahafinaretana, fahafinaretana ara-nofo, na lehilahy io na vehivavy, satria tsy voatery hoe ny lehilahy ihany no, tsy voatery ny lehilahy ihany zany Jarôda no mahatsiaro hoe mahita fahafinaretana, fa na ny vehivavy ihany koa ara mahita fahafinaretana amina fampirafesana, ohatra. Manambady efa lehibebe izy na efa antitrantitra de tsy afa-po io vehivavy io am'le rangahy efa somary lehibebe, tsy afa-po izy am'le vadiny satria mety tsy haiko, tsy fantatro, tsy mahafa-po izy amy fiarahany. Mety hoe vola niarahany eo. Mety vola ray tsy afa-po izy an, mety bika manendrika ray tsy afa-po izy an, mety resaka physique anakiray a tsy afa-po izy an. Mety resaka fiarahana ara-nofo na firaisana ara-nofo tsy afa-po le vehivavy de mahazo fahafinaretana kokoa izy any ambadika any miaraka amina lehilahy hafa. Tombontsoa zany. Tombontsoa. Ohatr'izay koa ny lehilahy raha mampirafy ny vadiny izy na mampirafy ny olona miaraka aminy. Mety tsy afa-po izy amin'ity vehivavy tena miaraka aminy, mety resaka bika aman'endrika, mety vola, mety mety havoretrana, mety hoe tsy mahavita tena mikarakara le vehivavy, de mahazo tombontsoa kokoa izy any am'le vehivavy hafa, le deuxième bureau, ary mahazo fahafinaretana kokoa izy. Ary io no mahavariana Jarôda fa misy fahafinaretana kokoa raha mampirafy ny lehilahy iray na vehivavy anankiray de misy fahafinaretana kokoa izy any amin'ilay vehivavy any ambadika any noho le ao an-trano na lehilahy any ambadika any no le ao an-trano. Zay zany no anisan'ny tombontsoa. Fa ny zava-doza amin'io anefa Jarôda de izao. Efa nazavaintsika sy ianao tamin'ny herinandro ambony izy io. Fa matoa ny lehilahy anankiray nataon'Andriamanitra hoe vadina vehivavy iray, ary ny vehivavy anankiray natao vadina lehilahy anankiray, dia izao, misy fatra ho ao anatintsika ao, ary io fatra io a, misy fetrany. Io fatra io misy fetrany. Fa tsy hoe za afaka manambady 15 de de maharitra mandrakizay zany zany fahafinaretana zany tsy possible zany. Mihoatra ny fefy. Mihoatra. Zay no mahatonga ny hoe misy ohatra hoe ankizy lahy izy a, à l'âge de 15 ans, à l'âge de 16 ans, 17 ans, 18 ans, sanatria vava manao masturbation foana izy, manao masturbation foana. Na any sady izy de efa miaraka amina karazana vehivavy. Zany hoe le fatran'le hery ao anatiny. Lay fatran'lay tonga de ataoko mahitsy ohatra hoe tsirin'aina ao anatiny ohatra, taperin'ny bonheur, taperin'ny denimelo aty amin'ny alazy fahatanorana aty, de faly ery izy zany manapitra an'iny bonheur mialohan'ny fotoana hoe ny azo ny sipako, za manao masturbation, za manao an'zao zao zao, de aty amin'ny fahatelopolo taonany zany laniny ny heriny. Fa mahita fahafinaretana izy iny a, ary mahita tsirony izy. Fa presque reny olona retraretra reny Jarod a, mifarana aloha kely daholo reny. Any amin'ny 50 taona latsaky reny de tsy maintsy tratran'le hoe prostate, marary ny aretina any prostate, manomboka tratrana zavatra be da be, fahalemena any anatiny any, manomboka misy zavatra tsy afaka tsy afahany mihoatra intsony, ary eo izy manomboka mihinana fanafody be da be mba ahafahany mampitombo an'le filany. Plus anefa izy mihinana fanafody mba hampitombo an'le filany, de miteraka effet secondaire any anatin'ny vatany any reny, ary tsy maintsy miafara amina aretina daholo, tsy maintsy miafara amina aretina daholo reny hoe ty fahafinaretana be miaraka amina vehivavy be da be, na lehilahy io na vehivavy io. De io zany mahafinaritra foana aloha zany amboalohany, mahafinaritra be foana io. De io zany ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ihany io hoe hitanao hoe ohatra io ny sakafo ny an'olona mba entina tsitsitsiana de adiny roa mihinana an'io sakafo io, ny anao tonga de rombano fefakadiny de lany mialoha ny ao anatinao ao, dia de miafara amina aretina io zany Jarota, azonao? Ary be da be ny lehilahy tratrana zavatra ohatra zany, be da be ny lehilahy tratran'izany hoe tany amin'ny fahatelopolo taonany, tany amin'ny fahadily amy 35 taona nandripandripaka mihitsy, ary nieritreritra hoe tena mandripaka, fa aty amin'ny faha-50 taonany reraka am'zay, reraka am'zay de manomboka misy zavatra tsy normal tsony any anatin'ny vatana any. Zay zao le resaka aretina fotsiny hoe vokatry ny fahafinaretana trop loatra lasa mialoha, fa ambonin'izay nefa mety ho famosaviana, famosaviana zay tsy ampoizinao akory hoe misy vehivavy mamosavy anao. Mbola averiko aminao ihany amin'ny maha pasteur Heritiana ahy, fa maro ny lehilahy manantona ahy Jarota hoe pasitera marary any anatiko any, malemy aho pasitera, sanatria sanatria io taovam-pananana io malemy io, de mikorotana any anatiny any, misy sanatria lasa mivoaka rà. Fijerinao ny olona io aty ivelany ohatran'ny tena hoe olona mijaridina, fa io olona io manana problème ao anaty vokatry ilay fijangajangana alohan'ny fotoana sy ilay fampirafesana sy ilay fieritreretana hoe mandeha foana io, de misy fetrany io, de mandeha eny ny aretina mifampipita amin'ny lahy sy vavy, ny famosaviana, zay ny voka-dratsiny. Fa le izy misy tombontsoa amboalohany, fahafinaretana. De ohatr'izay koa amina vehivavy. Io le vehivavy misy zavatra hoe any anatin'ny kibo hafahafa io zany a. Kyste. Kyste, misy fofompofona mivoaka, misy zavatra mitsiranoka mandeha, misy zavatra tena marary eo anatin'ny kibo, tena marary any amin'ny Mandehandeha tranonjaza. sy ny tariny eo. De na le vadiny no mampirafy, de mitondra aretina ao aminy, na io vehivavy io no mety misy sanatria zavatra hafa nataony. De mahafinaritra foana le fahafinaretana foana io amboalohany, tsaroako. Mahafinaritra foana zany io, ary zay ny tombontsoa voalohany, le fahafinaretana ara-nofo mahatonga ny olona mampirafy, ary mahatonga ny olona tsy voasakana mihitsy amina fampirafesana, satria tena tombontsoa io manomboka any amin'ny fahatanoran'ny tanora, de mahatsapa an'io ny tanora hoe tena maf-. Io mbola averiko ihany hoe misy fatra, hoe zao ihany ny fatran'ny hanina ao anatin'ny olombelona ao, de mijanona tsy eo tsika, fa tsy hoe tsy hoe ny anao faratapony be, de de enao afaka manao zay tianao mandra-pahantitra anao, de ny an'ny sasany zao zao, fa misy fatra ka raha vao tapitra zay fatra izay, tapitra zay hery ao anatinao zay, de de tsy afa-manoatra tsony ianao any amin'ny fahatanora, any amin'ny fahalehibeabiazana any, fa reraka ianao de mitazana fotsiny sisa ajarota. Ao anatin'izay angamba Pasteur tsara apetraka ihany ity fanontaniana anankiray ity, satria. Manamarika zany ianao hoe feno karazana inconvenient be dia be na hoe voka-dratsiny be dia be ny fijangajangana. Nefa ho an'ny olona anankiray mandinika le izy ohatran'ny hoe tombotsoany satria mety efa leon'ny vadiny izy, mety efa tsy dia tena mahazo tombotsoa intsony ao anatin'ny tokantrano ary tsy mahita fahafinaretana intsony. Dia inona ara zany ny afaka asolo an'le izy? Inona izany ny afaka hasolo an'ilay tombontsoa efa tsy ho atao intsony satria miteraka voka-dratsy ilay izy? Le izy a, zay no io aloha de araka le teninao zay mihitsy e, azon'i Jarod a. Io zany rehefa milomano amin'io ianao aloha de sarotra ny ialànao ao. Tena sarotra. Io zany sarotra be ny hoe ahoana ny ialànao fotsiny ao olona zatra fahafinaretana be zany ahoana ny ialànao ao. Ary zay nge Jarod ny mahatonga an'le hoe Na velesinao ary io olona io, na gadrainao any Antanimora ary hoe nampirafy, na ampitahorinao polisy io, n'inon'inona fandrahonanao an'io, de tsy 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 possible miala amin'io izy. Tsy hiova izy. Tsy hiova izy satria le fahafinaretana io an, efa mifamatotra amina ara-panahy. Azonao? Tsy hoe fahafinaretana ara-nofo fotsiny le izy de azo ialana fotsiny zao. Fa afaka mibebaka eo le rangahy aleo fa tsy hanao tsony ary neny a. Tsy hiaraka amin'iny tsony ary dada a. Tsy ohatr'izao tsy ohatr'izao tsony fa tampotampoka eo iny miverina ihany. Satria fanahy izy io, fanahy io. De ny ahy indray tsy any am'le hoe inona ny hasolo azy. Fa any amin'ilay hoe inona angamba ny fomba hialana mba hahatonga ilay olona afaka, izay angamba ny zava-dehibe ho teneniko iny any amin'ny farany Jarota. Mhm. Misy ny mpanaraka ny fandaharantsika Pasteur mametra-panontaniana. Mhm. Izy ireo indray mpino. Mhm. Fa efa olona mivavaka zany. De misy zavatra sarotra amin-dry zareo ihany indraindray. Izy efa manambady ara-dalàna. De zaho hozy izy Pasitera afaka tamin'ny afaka tamin'ny toaka. Afaka tamin'ny sigara, afaka tamin'ny loka sy ny tariny sy ny fitenenan-dratsy, afaka tamin'izany zavatra rehetrarehetra izany aho, satria tsy notohizako intsony ilay izy, satria tsy voajanahary tamiko. Fa ity resaka miala tsiny, ity firaisana ara-nofo ity hozy izy an, mbola tohizana ao anatin'ny tokantrano. Izany hoe tsy najanona ohatran'ny toaka izany, tsy najanona ohatran'ny sigara izany. Le fampirafesana zany. Le izy tsy niteny hoe izy tsy miteny hoe mampirafy fa le zavatra io zany mbola iarahan'izy mivady ao anatin'ny tokantrano zay efa nazavaintsika tany aloha hoe hoe tsy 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 fijangajangana le izy fa le fitiavana an'le izy ao anatin'ny tokantranony a lasa ohatran'ny hoe mahatonga anazy mitsiriritra ny ety ivelany de sao de misy karazana torohevitra zany ho anà mpivavaka indray a ao anatin'izao fandaharana izao pasteur mm. satria tena ilain'le olona le izy mm. mba hoentina hikojakojainy tsara an'le ara-panahy zao ny anaovantsika azy jarota mhm. raha misy fotoana tsika any amin'ny farany ty ihany ty mhm. de ho azavaiko zay hoe inona ny torohevitra omena an'ireo le mpivady kristianina mhm. mpivavaka manoloana an'izay fa idirako aloha le teboka faharoa le tombotsoa amin'ny fampirafesana Le voalohany teo zany le fahafinaretana fa ny teboka faharoa indray de le hoe maro vady. Maro vady. Masa lasa maro vady zany ianao, zay zany tombotsoan'le mampirafy zay azonao. Lasa maro vady, inona ny tombotsoa amle maro vady? Rehefa manadala anao le anankiray ato. De mifindra ary ianao. De lasa indray ianao mifindra ary amle anankiray. Rehefa manadala anao le anakiray atsy de hoy izy ianao tsy tiako mampifilafila ty manadala ty ohatr'izao ndeho akary am'le fahatelo indray aho de mifindrafindra eo zany ary be da be lehilahy manao an'izany lehilahy moa zany no tena manao an'iny hoe rehefa misy misy olana kely izy le vady be any De maka ary amle vady kely am faharoa ary akaikin' Ambondrona ary indray izy de andray izy herinandro any izy tapa-bolana de avy eo andray izy leoleo any leoleo an'iny de lasa indray izy makany an'le ary Ambodivona indray azonao de mivezivezy izy de avy eo izy afaka ray volana izy miverina indray tsy amle tena vady be tsy Ambohimanarina de mivezivezy eo izy zany de za zany tombotsoan'le mampirafy de rehefa mampifilafila ny ankiray ka tsy mahakarakara de le ary indray mahakarakara rehefa tsy indrindrandrindra ianao hoe manam-bola tena afaka manara tena afaka tena manara-po mihitsy ianao zany am'le hoe maro vady a misy mikarakara misy manafosafo sy ny sisa sy ny sisa. Tsy azon'ny vadinao ampifilafilaina izany. Ary izay no mahatonga ny lehilahy sasany tena mampirafy mihitsy. Tena hoe satria tena hoe lasa misy vehivavy maro zany mikarakara azy. Fa ny voka-dratsin'ny ray de izao. Rehefa ho antitra ianao fa ianao anie tsy maintsy ho antitra e. Ianao le tanora mampirafy io aloha zany de afaka mitety ato, mitety atsy, mitety atsy. Fa rehefa antitra indray ianao de mifandiso am'izay. Fanohatra am'izay, ahiliky ireo vehivavy ireo indray ianao. Azonao, indrindra indrindra ianao manomboka tsy manam-bola. Ka marary a, de manomboka ahiliny am'izay ianao. Lasa tsy ohatran'le teo aloha le misy fahafinaretana be zany hoe rehefa tezitezitra amy ramatoa de de makatsy a, de rehefa tezitra amy mamanikambana indray de makatsy a, de rehefa ndray de de mipasipasy eo a. Fa rehefa manomboka lehibe ianao, satria hoa io zany diako aloha zany zavatra hita e. Sôfera ve ny asanao? Azonao? Sôfera. De ianao hanambady anak'efatra, fa de ohatrinona loatra ny karamanao? Azonao? Mpiasa mpampianatra ve ny asanao? Resaka mpivarotra piesy de mpanao moto ve ny asanao? De anaky telo ny vadinao. Misy taxi moto ary ny sasany. Sa-, ny an'ny sasany taxi moto de manao zany. Fa ianao na ho ela na ho haingana tsy maintsy reraka. Ary tsy maintsy ho lany ny vola eo am-pelatananao. Fa ny zavatra hitako amin'ireny le maro vady ireny zany sy le mampirafy ireny, rehefa manomboka lehibebe, ah, izy ange eo eo amin'le efa 50 taona mahery kely eo amin'izay foana no mitaty e. De reo olona le nandehanana hoe nakatsy amin'ny mamanikambana de nakatsy amin'ny anina indray de nakatsy a, de tsy afaka hanao an'izay intsony ianao fa ho ahiliky ireo ianao. Ho ahiliky ireo ianao satria amin'izay fotoana izay ianao fa sady tsisy sakafo, no marary, no reraka. Tsisy tombontsoa intsony Tsisy tombontsoa intsony ianao. De ireo le vehivavy nitroka ny herinao sady nitroka ny volanao tamin'ny ianao mbola natanjaka ireo, ireo ihany avy eo no nanilika anao andany any amin'ny renin-janakao. Fa any am-boalohany izy mahafinaritra. Misy fahafinaretana be le izy hoe vady telo, vady efatra, vady roa, mampirafy, mipasy atsy de te-, tezitezitra kely de tatsy, leoleo aho de makatsy indray aho. Fa rehefa manomboka lehibe ianao tsy mety an'izay. Ahiliny amin'izay ianao. Ary manomboka hiteny aminao ireo vehivavy ireo hoe hanambady amin'izay aloha fa aleo mba hanana ny fiainako. Izy amin'io sady efa leo anao le mihinana hoe tonga ao ianao de le zatra ka ianao efa tsy manam-bola tsony ko. Ianao ary marary ko. Ianao ary reraka ko. Ianao ary efa mitolila ka ataondreo inona tsony ianao. Eo zany vao mitsakotsako ary ho tadidinao tsara le hoe tato aho de atsy indray ny tiako de atsy ny tiako fa am'izay ianao tsy afaka manao tsony fa ahilik'ireo ianao. Ahilik'ireo voka-dratsiny zany zay Jalota. Zay zany le izy. Misy tombotsoa, zay zao ny tombotsoa faharoa zay hoe maro vady de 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 mahafinaritra le hoe tiatia anao daholo reo de miala atsy de mipasy atsy de miala, fa na ny renin-janakao aza aoriana kely eo na ny vady mariazinao ary andatsa anao. Zay ange no mahatonga za nahita an'izany Jarod tena hoe Avelan'le renim-pianakaviana eo fotsiny ianao sisa. Nahita lehilahy tapaka lalan-dratsy azy ny AVC. De sanatria ny vavy efa manao maloto eo ambony fandriana. De zao ny tenin'le ramatoa vadiny. Io hozy izy tamin'ny fahatanorany nga io tia anay. Io vehivavy any amina vehivavy any foana io. Zao izy marary eto izy vao mipetraka eto. De ianao no mihosona amin'ny malotony eto. Avelany eo. De mizaka ny vokany. De avelany eo izy miaraka amin'ny AVC any. Avelany eo miaraka amin'ny marary any amin'ny prostate sy ny rehetra rehetra avelany eo. Le zanany koa moa mbola kely daholo tsy alina de zara raha misy sakafo kely koa. Eo izy zany zara raha mihinana izy am'zany a, zara raha mihinana. Le vehivavy ny rehetrarehetra teo anefany ataon'ireo vehivavy ireo ahoana moa ny hitsidika any amin'ny tranona rafivavy? Hoe aloha zay mba hitsidika ny dadan-janakay. Fa de efa hoe marary izy de alao izy any de samy manana ny fiainany. Any foana io Jarod. Any io zany no mifarana rehefa lehibebe fa izy aty amin'ny 30 taona ianao de misy tombotsoa. De afaka manidina de afaka mandravarava mihitsy. Fa misy fetrany izy io Jarod. Ohatrohatr'izay. Sao dia misy fanontaniana aloha mialohan'ny hidirako amin'ilay fahatelo? Izany hoe tokony hoe mibanjina ny ho avy izany. Ny any amin'ny ho avy izany no jerena satria raha mijery ny aty arindrina ilay izy a, aty amin'ny fahatanorana dia ohatran'ny hoe aa mbola matsiro io, mbola misy tombontsoa fa ny fiantraikan'io dia ratsy foana raha ny fanazavanao Zay. Pasteur. Le izy misy tombontsoa am-boalohany. Dia io zany mamy ampinanana ohatran'ny bon an-kena. Hainao le hoe mamy ampinanana ohatran'ny bon an-kena, le bon an-kena zany manko hoe trosana hena. De io trosa hena io zany rehefa mitrosa hena ianao a de mahafinaritra ery mihinana kitoza, mihena omby saosy. Fa mamy ampinanana ohatran'ny bon an-kena fa ny mandoa ny trosa ny raharaha. Zay le fomba fiteny. Ny mandoa ny trosa ny raharaha. Ary de tena misy fotoana Tsy ahoana kosa moa le renim-pianakaviana no tsy hamaly faty anao na tsy mamaly faty anao ary izy? Ahoana moa ny andeha hitakisoana ny hamafany ny malotonao nefa ny tamin'ny faha-35 taona nampijalianao sy nampirafesanao izy? De normal ihany ange ny mahatonga an'ireny renim-pianakaviana sasany ireny hoe avelany fotsiny eo le rangahy de miandry fahafatesany. Teo izy izy rahoviana ny maty fa manome fahasahiranana anay eto fotsiny. Ary ianao tsisy ny havanao koa tsisy hijery anao. Azonao le izy. Boka izay zavatra misy rehetrarehetra izay. Tombontsoa fahatelo amin'ny fampirafesana dia maro anaka. Hafa amin'ny maro. Azonao raha oharina zany ny amin'ny fiainana, ny ahy zao ny zanako maro be be da be, zay koa fianakaviana maro anaka. Dia ny zay mpiray tampo maro anaka ny vadiko, vadiko koa maro maro mpiray tampo be. De zay zany aloha raha isan'ny fianakaviana azon'i Jarôda, maro fianakaviana be zay, ary tombotsoa le maro fianakaviana, azonao, hafa amin'ny maro, hafa amin'ny maro, tena sy nahasambatra be le hoe maro anaka, maro fianakaviana, maro mpiray tampo, tena reny aloha zany zavatra mahafinaritra, zay de tombotsoa le maro, satria rehefa mampirafy ianao zany ohatra hoe za efa nahita lehilahy anankiray zay, 22 ny zanany 22 ny zanany fa tsy misangy zany lehilahy zany raha niteraka amina vehivavy anankiray io aa ah, marobe ko marobe ny vehivavy miaraka aminy misy dimy sa firy azonao misy a misy eto Antananarivo anankitelo De misy any an-tanindrazan-dry zareo any ambanivohitra. De misy fotoana izy mankany ambanivohitra de efa Izany hoe izay toerana andehanan'ny rahalahy dia ametrahany daholo. Ametrahany daholo. De misy fotoana izy any amina toeram-piasana lehibebe tany de miteraka, miteraka amina sekreterany. De tsy andalovana zany. De misy fianakavian'le vadiny, fianakavian'le vadiny, le ramatoa iterahany, grave zany ary izy tena hoe izy nga tena ary tam'zany izy nanam-bola, manam-bola, 22 ny zanany, hafa ny maro, tombotsoa kosa aloha manana zanaka 22. Fa zao foana ny grave amin'ireny jarota. Raha niresaka zao le tamboalohany teo le hoe ratsy fiafara ianao satria mety mahantra. Azonao, ratsy fiafara ianao satria tratry ny aretina dia tratran'ny AVC tsy afaka ny karama intsony de mahantra ao ianao. Ratsy fiafara zany satria mahantra velona e, tsisy haniko hanina. Fa ny zavatra mety hitranga indray de ity. Raha mahantra ianao aloha de efa ahiliky ireo vehivavy ireo. Fa raha manan-karena ndray ianao, raha manan-karena ndray ianao ozy izy ianao hoe za anie normal raha mampirafy e. Za manana camion zao, mahavita trano ary zao, za manana zao millions sy milliards any amin'ny banky, de de zao zao zao, za raha miteraka maro tsy maninona. Fa zava-doza fotsiny Jarôda de zao. Raha mahantra ny hafaranao dia mbola zava-doza, fa raha manan-karena koa dia mbola zava-doza. Satria ireto zanakao marobe ireto, hifandrafy ireo. Hiady lova. Hiady lova ireo. Ary tsy hanaiky ireo. Dia ny mbola velona ianao, ny sasany amin'ireo hamosavy anao haingana. Mba azahoany ny harena. Mba azahoany ny harena hoe amosavio malaky dada ho faty, fa sao dia hozarainy amin'iretsy Zanak'i maman'i Perle retsy ny fananana. Zany fa tsika tsika ny tena légitime. Tsika ny zanak'i dada ao anaty ihany fa reto zanany any amin'ny sisiny. Ka sao de ohatr'izao Io zany Jarod a de tsy maintsy miafara amin'ny korotana foana. Mahafinaritra faly ery ianao hoe zanako 22, zanako zao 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 zao. Fa ny tantara amin'io zany, mahantra moa ianao vao mainka ratsy, manankarena ianao ratsy ihany koa satria imbedabe aho Jarod ny efa nahita hoe mpiray ta- tsy mpiray tampo moa zany fa zana-drafy moa zany e. Zany hoe zay zanaky zana-drafy zany fa zanak'i dada daholo zany. De imbedabe aho ny efa nahita hoe mifamosavy reo. Tsy mifampiditra an-trano reo. Mifanindrona antsy reo, mifamono. Mifamono reo de mifanindrona antsy hoe ndana vonoy raha anona. Fampitory any amin'ny tribonaly reo. Ary reo harena reo ny zava-doza lasa tsy lovan'ny taranakao. Le taranakao nieritreretinao handova an'ireo zany lasa tsy mandova an'ireo. Ary efa notantaraiko zany, tsy haiko oviana tamin'ny herinandro ve nitantarana io fa imbedabe any mahita tantara ohatr'izany hoe hoe lasan'ny lasan'ny fanjakana le fananana satria miady miady le taranaka de rehefa miady ireo ka any amin'ny tribonaly mamoaka ordonnance hoe manomboka eto aloha de ny hofa-trano amin'io magasin be io alefa any amin'ny trésor. Fa tsy raisiny ihany. De io raha vao lasa any amin'ny trésor mandra-pahafatin'ireo taranaka ireo. Zavatra hena hena eo an-tanan-tsakana. Hena eo am-pelatanan'ny fanjakana ve eo avotsina intsony io fa de ampy miady eo fotsiny nareo mianakavy mirirarira dimy taona eo tribonaly io mirirarira 15 taona, miha manana zafikely nareo fa mbola tsy mivaha io 30 taona, tsy mivaha io mandrakizay. Ary tena tsy mivaha io. Raha vao io zany no tafiditra ao anatin'izay ka hoe misy zanaka demi frère atsy, demi sœur atsy, zanaky papanay manokana, sy ny sisa sy ny sisa, de efa tsy mety io. Zay foana le izy. Tombotsoanao le hoe mampirafy ianao de maro anaka. Fa zay no tsy maintsy fiafarany. Le izy zany a, any amin'ny farany foana Jarota, any foana no no fiantraikan'ny zavatra ohatran'ireny. Ary rehefa mijery ny tantara rehetrarehetra ao anatin'ny Baiboly ianao, nanomboka hatrany amin'ny tantaran'i ry Abrahama, efa nampianariko tamin'ny herinandro izany, ry Jakoba, hatramin'ny hatramin'ny tantaran'i Gideona, sy le tantara rehetrarehetra tany aloha ry Jefta zany misy tantaran'i Jefta zany eo amin'ny bokin'ny mpitsara eo fa tena nampisavoritaka mpianakavy mihitsy zany hatrany amin'ny tantaran'i ry Davida mpanjaka Davida sy ny taranany fifandrafiana mahatsiravina io ange tadidinao a efa notantaraiko teto ihany ty Nisy an'ilay hoe Amnona, zanak'i Davida anankiray io, nanolana an'ilay anabaviny atao Tamara. Inona no nahatonga an'iny? Nahatonga an'iny dia hoe i Tamara tsy tena kibo raika amiko. Tsy tena kibo raika amiko fa zanak'i dadanay manokana. Azoko violena izy. Satria satria demi-sœur-ko. Fa raha tena kibo raika tamin'ny Amnona zao io, tsy sahy nanolana an'io. Azonao? Fa le izy demi sœur, zany hoe tsy kibo raika fa zanak'i dada manokana, zanak'i mama manokana. Nalaim-panahy izy. De nahatonga problème mahatsiravina. Nifamono izy mirahalahy avy eo i Absaloma sy Amnona. Vokatry ny fampirafesan'i Davida daholo zany. Ka io mbola lovaina hatraty amin'ny taranaka. Ka eto aho Jarôda tena miteny le izy misy tombontsoa ny fampirafesana. Ireo anankitelo ireo, voalohany fahafinaretana ara-nofo, faharoa vady maro, raha voadona atsy ianao rahampitso de afaka matory ary amin'ny vady faharoa, raha voadona vady faharoa raha afaka ampitso de afaka ary amin'ny fahatelo, de tsy ampifilafilaina vehivavy zany mihitsy zany ianao. Izay tombontsoa. Dia ny fahatelo, famaroana anaka. Tombontsoa fahatelo zay. Fa ny hafaran'ireo rehetra eo, any amin'ny farany daholo vao hitanao ny hoe aretina vokatry ny firaisana, aretina vokatry ny fihazakazahana be tamina fihazakazahana tsy tokony atao. Dia ianao nieritreritra hoe mahafinaritra io fa fa any amin'ny farany foana vao mitaty ny vokany. Hajaroda Izy zany misy fiantraikany any amle olona manao anazy ihany sa any amle taranaka ihany koa misy fiantraikana misy zavatra mipita ve zany any amle taranaka ohatra hoe le taranaka samy samy hafahafa reny io sa misy zav sa misy zavatra mipita zany makany amzareo sa misy zavatra ratsy ve zany pasteur vao za satria manko le arakle fanazavanao teo hoe le mifanolana ry zareo zany hoe nisy zav misy zavatra mipita ratsy zany. Misy foana io. Misy misy karazana ozona ve zany? Ary izay anisan'ny anankiray farany, le ozona zay. Hoe rehefa za zao ohatra ny mampirafy, de ny taranako miampita any amin'ny taranako io, tsy maintsy miampita any. Lasa mampirafy koa? Lasa mampirafy io fa fanahy miampita io. De lasa lasa manana taranaka, taranaka, zanaka, zafikely. Ary ny ka ny ankamaroan'ny taranak'olona nampirafy de mampirafy koa ny taranany. Ka tena mitondra ozona goavana le izy Jarota. Eh, raha vao mampirafy ny ray aman-dreny be de miampita any amin'ny zanany zay fanana fampirafesana zay. De miampita hatrany amin'ny zafikeliny. Lasa rà mikoriana sy lasa ozona hatrany amin'ny taranaka. De ny grave be amin'io na lahy na vavy. Na lahy na vavy dia tratran'io daholo le taranaka aty aoriana. Niainga tamina olona iray hoe mpivady mety hoe ray aman-dreny be anankiray lehilahy dadabe iray fa tsy miafara io, tsy miafara amina io fotsiny fa miafara aty amin'ny taranaka. Tena manimba taranaka. Manimba taranaka. Imbedabe any mahita zavatra ohatr'izany Jarôda hoe na lahy na vavy. Dia tsisy mahavanona tokantrano zany. Tsy mahavanona tokantrano fa dia mikorotana io dia lasa fanana mampirafirafy daholo dia mijangajanga daholo ny akama. Miteraka roa na telo na ohatr'izany zay vao Zany mitsangana. zany zany ilay zava-doza amin'izy. Ho anah aloha zany za pasitera adaladala ty angamba ohatrany tsy tiako zany fiainana zany. Tsy tiako zany fiainana zany hoe anao an'izany ny taranako. Ho anah aloha zay fa samy manana ny eritreriny moa ny olona rehetra. Fa ho an'ny olona tsy mandinika dia mieritreritra izy fa ao aminy ihany io fa tsy mijanona ao fa hampitomany anao any amin'ny zanakao vavy io dia hitomany ianao naninona ianao anaka no manao an'izao fiainana izao satria io le fiainanao tany aloha dia miampita aty amin'ny taranakao. Manoloana an'izay mihitsy ny Pasteur eto am-pamaranana ny fandaharana angambany satria mety misy olona tena hoe misy fiantraikany tsapa mihitsy izany fiantraikan'izany zavatra nataony tany aloha tany izany ary efa mizaka ny vokany mihitsy izy amin'izao fotoana izao dia mitady fomba izy ialana. Mahita karazana torohevitra ve zany Pasteur ho an'ireny olona ireny? Mety misy tanora any zao mantsy mbola ao anatin'le hoe maro tena mahatsapa be hoe tena mamy ity mbola misy ny vola sy ny tariny. Sao dia misy tombo, sao dia misy karazana torohevitra zany eto am-pamaranana an'izao fandaharana izao ho an'ireny olona ireny Pasteur amin'ny maha Pasteur anao? Ny zavatra misy fotsiny dia izao an, mamy foana io am-piandohana, mahafinaritra io ary izay no mahatonga ny olona le hoe mbola manao la vie satria ny fiheverana fa io le la vie ary zay no mahatonga ny olona sasany miteny ny mpivavaka hoe zao tanora kely zao sady ve nareo de efa hivavaka na ny andro amin'ny fivavahana ny anareo adalàna ny olona mbola manao fiainana de le fiainana eritreretina io le hoe mampirafy mijangajanga manao masturbation manao adalàna misotro toaka mifoka rongony mifoka sigara Fa ny olona misaina rehetra sy ny olona misaina sy mandinika rehetra Jaroda dia tsy mijery ny androany fotsiny izy hoe androany fa mijery ny rahampitso sy ny afaka folo taonany sy ny afaka 20 taonany fa mbola averiko aminao fa za hoa pasteur Heritiana miresaka aminao Fa maro ny raim-pianakaviana natanjaka tamin'izany ary nanao hadalana tamin'izany. Ary boto. Boto tamin'izany hoe zay ity boto aho. Fa tsy mahaboto anao izany ny fahadimampolo taona. Tsy mahaboto anao izany ny prostate rehefa mihetsika io. Tsy mahaboto anao izany ny aretina vokatry ny hoe namisavian'ny vehivavy, tsy mahaboto anao izany io rehefa aty aoriana. Maro zany re tamin'izany ohatrany hoe ianao ny vendrana de ianao ny adala fa tsy mampirafy fa izy mandripandripaka io ny tena zao Izy ny tena dada. Izy ny tena dadana fa misy fetrany io Jarôda misy fetra io misy fatra io misy fatra de mitovy ny fatran'ny olona rehetrarehetra ihany ny fatra ao anatinao fa ny anao fotsiny laninao tao anatin'ny 15 taona ny fatra rehetrarehetra de tapitra ny anao de mba mipetraka ianao ko. Ny olona indray mitsitsitsitsy de mba mandeha milamina eny izy mandra-pahantrany. Azonao le tiako atongavana? Zany izy io. Ka io jareo da ny zavatra anankiray ihany ny vahaolana amin'io. Zay ny antony ivavahana. Fa io tsisy hery, raha tsapanao le izy hoe voafatotra io ianao, de tsisy hery mahafaka anao zany ao anatinao, raha tsy herin'i Jesosy Kristy Tompo irery ihany. Tsisy hery mahafaka anao anaty fijangajangana sy fampirafesana zany. Ny vehivavy no ianao, indrindra indrindra ianao mbola bebe sôsy, bebe volo. Tsy hamelany ny vehivavy zany ianao, tsy hamelany ianao. Hery anankiray ihany ny afaka anao amin'io de ny fivavahana. Ianao manolo-tena, ianao manompo Tompo, manompo ny Tompo, ianao tena mivavaka. Fa io rahalahy tsy maintsy hitaty ny valiny ianao. Indrindra indrindra hoe nanomboka mararirary kely ato, de mararirary kely ato amin'ny lamosina, de manomboka ohatran'ny misy zavatra hafahafa. Miomàna ianao fa efa hanomboka izy io, hanomboka izy io. Ary io tsy tsisy fomba mety hoe azo mieritreritra ianao hitsabo tena ianao fa Tantara io an! Aleo mivavaka, aleo manolo-tena ho an'i Jesosy fa zay ihany Jarod ny hitako hoe vahaolana. Dia izay ihany koa no entintsika nanakatona an'ity fandaharana ity an! Manasa anao amin'ny manaraka indray tsika hiezaka hitondra lohahevitra vaovao an! Mankasitaka, mankasitraka Pasteur nanaiky niaraka tamin'ny tenako tato anatin'ny fandaharana. Manasa anao ho amin'ny mandra-piresaka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Fandaharana manokana, adihevitra ara-baiboly. Ary iarahana amin'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala Davidson hiresahany ireo tombontsoa telo ny fampirafesana. Ireo tombontsoa telo ny fampirafesana.